Ui, Monseigneur Benjamin Mark, we. Manomboka iny any ny hoavy fa tsy amaregny. Anio ny hoavy fa sirampiso raha rena tokoa izy. Izegny ny afatra, ny any ny hoavy fa tsy amaregny. Tadidinareo zay, anio ny hoavy fa sirampiso. Ohatra fa hafa nareo mihaino anazy angambo. Anio ny hoavy fa sirampiso. Azavaiko, sara ny anio, zany hoe arena ny anio, sara ny anio, sara ny hoavy. Resadresaka iarano amin'ny Monseigneur Benjamin Mark Ramarson eto amin'ny radio Fagniry. Arakaraka ny anionao zany a, ny androany no mahatsara ny rampiso. Manomboka iny any ny hoavy fa tsy amaregny. Ka noho izany, tandremo sara ny anio fa ny anio ny hoavy fa tsy rampiso. Zegny ny afatra. Qui est comme toi, ô éternel? Qui d'autre que toi nous vient du ciel? Ankasitrahany mandrakariva ny fagnaranareo ny fandaharana avy aty amin'ny radio Fagniry. Ny resadresaka iarahana amin'ny Monseigneur Benjamin Mark Ramarson no iarahantsika mitandregny amin'izao fotoana izao. Ny toriteny nataon'ny evêka tamin'ny lamesa namaranana ny fankalazana ny fahazato taognan'ny batemy voalohany tamin'ny misionan'ny Voemara no arahantsika eto amin'ny fandaharana ny anty, anasanay anareo agnaraka zegny hatramin'ny farany. Zegny moa de ny alahady fa efatra ny volana oktobra 2024 lasa teo igny. Ny toriteny nataon'ny arsevêka tamin'ny fotoana io no arahantsika amin'ity fandaharana ity, ka dia magnasa anareo mpitiavagna hagnaraka zegny hatramin'ny farany.
tsika mianakavany eny tompo. Evanjely masina dia Jesu Kristy no soratany masinday Marika. Tamin'ny izany andro izany, nagnatono an'i Jesoa ny farisiana mba akafagnahy azy ka nagnontany hoe: mahazo misaobady va ny lehilahy? Ary izao no navaliny azy ireo: ahoana no nandidian'i Moïsa anareo? Dia hoy izy ireo: nomeny Moïsa lalàgna agnano taratasy fisaorambady sy isaobady ny lehilahy, fa hoy kosa i Jesoa: ny amafy ny fonareo no nanoratan'izany didy izany ho anareo. Fa tamin'ny nandohany izao tontolo izao dia lehilahy iray sy vehivavy iray ihany no nataon'Andriamanitra. Noho izany dia andaony ray aman-dreny ny lehilahy ka ikambana amin'ny vadiny ary onofy iray ihany izy roroa. Koa tsy roa intsony izy fa nofy iray ihany, ka oka izay nakamban'Andriamanitra tsy ho saran'olombelona. Noho ny tonga tao an-trano dia nagnatono ny amin'izany indray, dia nagnontany ny amin'izany indray ny mpianany ka hoy izy taminy: na iza misaotra ny vadiny ka mampakatra ny vehivavy hafa dia mijangajanga mandika ny lalam-panambadiagna, ary raha misy ny vavy koa no misaotra ny lahy ka manambady hafa dia mijangajanga izy? Ary nisy nitondra zazakely maromaro mba hametrahany tanana, nefa notenenin'ny mpianatra mafy ireo nitondra. Ka tezitra i Jesoa no nahita izany, sady nanao taminy hoe: avelao agnatono ahy ny zaza, fa aza raranareo, satria nitoa azy no anagna ny fanjakan'Andriamanitra. Lazaiko marina aminareo fa na iza tsy mandray ny fanjakan'ny lanitra tahaka ny zazakely dia tsy hiditra any. Dia nofihinina izy ireo sy nametrahany tanany ary nitsofiny rano. Izany ary ny teniny tompo. Ry kristianina havana, miala signy fa sy isan'andro ny fahazatao e, tsy zegny? Somary lavalava ny toriteniko e. Aleoko manomagna mba ahazo toromaso sara sika zegny. Bonne nuit. ny tiako ambara de izao zava-dehibe loatra izao fahazato taona zao, ary mbola miala signy amin'ny zandrikely skoty teo za. Azonao natao sara mba nivily agny amin'ny sisiny agny, eto ampovoany eto anao zegny nandalo, miala signy. Tsy tokony ho tabatabaina izao fankalazana zao asan'Andriamanitra. Ary anisan'izany koa isika mpakasary rehefa avy eo a, za sy mandrara anareo aza makasary fa aza tao anabataba izay fankalazana tao sika. Zava-masina loatra izao, zany fa zato taogna zany. Iza gny magniry gn'ahita gny zato taogna manaraky? Za aloha maniry fa fantatra sy ahitan'izay tsika.
Donc il faut profiter, non, au maximum. Non. Atao feizay zegny. Profitons au maximum. Quand ni fana ni profitevana azy dia fandalina sika ny finona zegny. Satria finona ny mampivory sika eto. Ka oka ho fantatra sika sara hoe i profite anty za fa si tsy spectacle zegny. Na fampisehoana izay atao any amin'ny stade fa finona ka profitons-en pour approfondir notre foi et au maximum sy mampanino na isokatra loatra aza ny fosika hiderin'Andriamanitra tamin'io ka izay indrindra araka ny lazaiko teo am-pendoana mahavariana ny fanehoan'Andriamanitra amintsika ny fitiavana. Efa nitanisaiko teo ny fankalazana maro isan-karazany amin'izao andro izao ary ny eglizy eran-tany aza. Tsy misy ny eglizy hoy isika raha tsy misy ny lafamia. Ny azo novaniko lakana ny tanina ny riny no tsara. Ny azo no mamoa sara di mamoa voa sara. Ny azo sara mamoa voa sara. Ka ino anefa ny zava-mitranga ankehitriny? Io la famille io zegny no marary e. La famille est malade. Ary tsy vitany marary zay fa atao gn'aparary azy. Ary on veut détruire la famille. Ino moa ny dikan'izay hoe manapotika ny la famille izay? Manapotika ny la famille raha tsy mifagnaraka amin'izay fomba naharina an'izay la famille izay. Ka noho izany a raha te hisabo, e dokotera mahafantatra an'izay, tsy maintsy mijery hoe aia gny vinagna aretigna ty. Fantatry ny dokotera sara zegny. Raha maharary aty ianao sagnatria miboaka ty ivelany gny aretina igny, mangidiidy malalay zegny, isorana végébaume. He sy manasitrana anazy ny végébaume fa tsy maintsy sabona gn'aty. Kanefa ino koa gn'atonga gny aretinaty? Migaka loatra anao. Noho izany raha te ho sitrana anao tokony izanona gny ainareo valiny zegny. Ka raha izay zany a za sy manao teolojia avo loatra e. Ka izay indrindra amin'ity andro anio tia no tian'Andriamanitra ambara amintsika. Raha te hanorina ny fahazatotaogna vaovao tsika de tsy maintsy mijery ny la famille zegny. Raha te ho misionera tokoa isika de tsy maintsy mijery ny la famille. Raha te hijery fiarahamonina, hijery société, hijery an'ity tanindrazantsika ity isika, hijery ny zava-misy rehetrarehetra ato amin'ity tanintsika ity izao tontolo izao ity, ary zay gny afatra ny papa zegny, de tsy maintsy mijery ny la famille zegny. Marina, misy fivoarana, tsy azonao sakanana ny fivoarana ary eken'ny eglizy zegny. Ary zay gny mahatonga ny synode. Ary zay gny mahatonga anahy milaza hoe aha, lehibe ny fitiavan'Andriamanitra. Amin'ny avy eo zao an, fa mbola maraigna moa zay agny Roma, de tsy maintsy io vaky teny zay natolotra ny eglizy amin'izao fahafito amby roapolo alahady mandavataona izao an no tsy maintsy ho vakina ary ho fakafakain'ny papa. Za tsy mahay mihoatra azy e, fa mba misy afatra hely ary tiako ambara amintsika ary mifampitohy amin'ny afatra pastoraly zay irisika ho pantekôty vaovao ho eglizy velogna ny eglizy eto amin'ity faritra renivohitry ny iarana ity a ka ho misionera miainga avy amin'ny la famille zay.
ca ide ari au iverna am tenna demand ri cristiana havana ranahare en zao rehetra zao andriamanitra ny bokon'i Genèse vao nivaka isika ny antony arian'andriamanitra ny zao rehetra izao a dia ho asika olombelona ary dia rariny zany a raha isika tokoa no mitantana n'ity tontolo iainasika ity no arian'andriamanitra isika ho tompony ity tontolo iainasika ity ho mpanjaka fa izao anefa araka io bokyny Genèse zay niakatra ny fahariana de tonga amin'ny faratampony de isika ny tompony isika ny mpanjaka rehefa nahary asika andriamanitra nahary asika hitovy endrika aminy de ao zany ny sy maintsy everana an'izany mahampanjaka n'izao rehetra izao asika mahatompony ity tontolo iainasika ity amin'izay hoe noarian'andriamanitra hoendrik'andriamanitra isika ka noho izany ny atao hoe mpanjaka ny tontolo iainana sy hoe fanjakazakana araky ny hevitra sy fahendreny izao tontolo izao zay manapotika fa atao zay ampivelatra azy ary anasoavana an'izao rehetra zao tahaka ny andriamanitra tahaka ny trinité masina dia tsy misahatra manasoa asika de izay koa ary zay no mahatonga ny laza ho maly fa raha manapotika ny tontolo iainana isika fa indrindra amin'ny alalan'ny doro tanety dia sy manjaka asika izay sy tompony isika izay fa mpanapotika ka izay ny mahafoatana azy efa miapotika no nietraketraka asika olombelona izao tontolo izao ka tonga ny fotoana sy maintsy andiniansika an'izay ary mibebaka isika ary rehefa mibebaka isika katôlika iaho milaza ny katôlika aloha rehefa mibebaka isika katôlika magnantona ny sakramenta ino zegny a sakramenta ny fampiavana mikôfesy de rehefa mikôfesy milaza ny fahotana ary miandry ny asa fivalozana sy famelan-keloka avy amin'ny mpampikofesy sy zay gnasika katôlika ae ka izay indrindra raha ibebaka ary isika amin'nyzato taogna vaovao voemara e ao anareo ao asika misy eony voemara a sao de efa matory ny sasany ao izao ary an mba eno asara anareo a mibebaka asika sa sy mibebaka asangano ny tagnany mbola sy mibebaka asangano ny tagnany zay mibebaka mibebaka asika zay aby nanatona ny sakramenta ny fampiavanana isika izany ray aman-dreny e ity ary ny asa fivalozany momperabary asa fivalozana ataosika isa taogna zay vita batemy atao missionny voemara mamboly azo dimy farafakeliny izay gny asa fibebahana ataosika zany manomboka azy ibebaka isika ka amboly azo dimy farafakeliny mahavita dimampolo amzato sy arivo sika raha basoa raha basara fa raha efatra sy mbola nanao asa fivalozana zay isa taogna io e amzato taogna manaraky asa raha tratra an'izay sika fa tratraro aloha zay tokony tratra izay e de mahazo asa famelan-keloky ahazo indulgence isika zay aby eninareo katekista zegny e matoky anareo za ampitao amin'ny eglizy ziaby a enosika fikambanana masana zay e ao ny amdemika
Au un scut. Zai te ni lana nareu misatia, anatiala ng tena fandiana nareu. Tena matuke au fau vita ni scut zain. Ai zain fanilu. Au nareu firuta nga? Zain fa penarana voluan zain. Nuarina andriamanitra isika, ikarakara, si kulkul. Raitan diose ni, ni mission hafa mu zain. Au apanefena akeke au. Au shambava slav talota, au mpuangube, au andapa slav talota. Asika uresna, uflama tra izai. Na yetom diwosezi as, isha tona, zei vita batemi, akotra nyash pnuna zei smesi tantera izika. Satriam tu vendkam nandemantra izika, ibeba kafanana putkan tutulienana. Au anareo saikma dinka iua. Anao diosezy maintso isika. Mba ho maintso ny diosezy sika fa tsy diosezy mena. Na sangatriny izany aza no nidory tanety diosezy mainty. Fa diosezy maintso ary mifagnaraka sara. Eto koa angamba dia tena izy ny tena ho force tena izy satria ny maintso manambara ino moa ny maintso? Fanantenana. Génération Makarios zany tena tompony ny famblekazo amin'ny diosezy maintso. Bravo diosezy génération Makarios. Noarin'Andriamanitra ary sika ikolokolo sy hoe izery an'izao fotsiny fa araka nilazay sika teo andavorary ny tontolo ity ary ny fianakaviana ny fototra an'izay ary nahary asika ary Andriamanitra dia nahary lehilahy sy vehivavy. Sy lehilahy fosiny no ariny na vehivavy fosiny fa lehilahy sy vehivavy. Ary araky ny ensika teo dia misy vocation napetrak'Andriamanitra amin'izay fahasamihafana izay. Nanao ny lehilahy sy nanao ny vehivavy, ny vocation dia amin'ny fanambadiana ho isy anao mariazy androany. Eto aho izany dia anazava fohifohy ho an'ny mikasika ny sakramenta ny mariazy ary ho asika ziavy fa sy ho an'ireo fosiny. Araka nilazaiko teo am-piandohana, marary ny la famille. Atao izay nampitena ny la famille. Kanefa vocation ny olombelona ny la famille. De mety iteny ianao, mety iteny amiko ianareo angamba. Ha, monseigneur, karaha misy contradiction zegny e. Anao nanamasina diakra omaly, ny volagninao sy anorina tokantrano. Mifanohitra amin'ny vocation ny olombelona zany ny diaka. Apetraka sika agneky igny an. Ho isy fotoana zany anazavako azy rehefa masinina mompera reo. Fa izao sika iresaka momba ny mariazy aloha. Vocation fantatrantsika fa misy ny vocation ho pretra, misy ny vocation amin'ny fanambadiana. Samy vocation ireo. Ary vocation atao ifameno ary ifaningotra. Raha marary ny vocation ny pretra, marary ny vocation ny sakramenta ny mariazy. Raha marary ny vocation ny sakramenta ny mariazy, ny fianakaviana, aza mieritreritra isika fa ho isy pretra. Hitasika zany a, tsy hoe manome signy agnany an-dafy ho an'ireo izay manaraka vaovao. Marary ny la famille, tsy misy vocation agnany an-dafy agny. Matoa zany mbola misy vocation amintsika eto a, mbola mitoerany sara ny fianakaviana. Nefa indrisy misy tady anapotika ny fianakaviana. Ka fototra lehibe amin'ny fianakaviana ary zany a, araka nilazaisika teo a, noarin'Andriamanitra ho lehilahy sy vehivavy ary amin'izay mahalehilahy sy mahavehivavy zay no anorenana ny fianakaviana. Ka noho izany sy isika zany no mifidy hoe izao ho lehilahy, izao ho vehivavy. Avy e, safidin'Andriamanitra io. Ny antony nilazako an'izay ry kristianina havana, mampisalasala ary
manahirana misy an ny fomba ampitana vaovao mikasika ny théorie du genre. Io miralenta io zany. Misy milaza mako fa manohitra ny miralenta ny eglizy. Atram voalohany napetraka Andriamanitra amin'ny toerana sahazazy ny vehivavy sy ny lehilahy. Ka sy ny eglizy na oviana na oviana no anapotika an'izay zavatra no arian'Andriamanitra izay. Ary ny mampirisika aza no ataony. Profiny zany ny eglizy. Mbola i Jesoa tamin'ny androny sy nahazo ny toerana sahazazy ny vehivavy kanefa i Jesoa nametraka azy. Ary fataro ny kristianina havana finoantsika katolika io satria ny katolika ny matetika enjena hoe io ary ny katolika fa manenjika ny miralenta. Finoantsika katolika vehivavy no napakarin'Andriamanitra vatana sy vanahy any an-danitra. Iza zay masiny mari sy lehilahy zay sy Piera zay. Ka noho izany diso fanapitena ny eglizy io ka toery sika. Fa izao kosa ny tsy azo sika ekena zay voizy ny teoria ny miralenta de ity hoy ny miralenta tsy misy ny lehilahy tsy misy ny vehivavy fa izao tompotegna no mifidy ho vehivavy, izao tompotegna no mifidy lehilahy. Ka noho izany izao mila ny vadiko. Azalahy na ny biby aza sagnatrin'izay tsy manao an'izaignyko. Izay ny sy mety zigny. Ary zay toery ny eglizy mandra-pa faran'ny fofonainy satria sy noarian'Andriamanitra hoy izany ho sika. Ny fitadiavagna zo sy ny asina dia iombona ny eglizy fa ny fanapotehana ny mahaolona kosa na inoko idona na inoko hiatra lavi ny eglizy zay. Ary zay no tadiavi ny filôzôfia amin'izao hoe ny tenako no mamorona an'izay hoe izaho te ho lehilahy maraigna koa zah te ho vehivavy ataoko vehivavy zah. Ah non, on ne peut pas accepter cela. Ary zay no mahatonga an'io fanambadiana zay hitanareo an indrisy efa misy eto Madagasikara. Raha misy problema hafa moa izy an azo ekena zay fa sy zay no arian'Andriamanitra. Izao koa nefa tsy manenjika an'ireo na oviana na oviana ny eglizy ary mandray an-tanana an'ireo diso lalana ary raisina zay fomba anampiana azy ireo an andeha amin'ny lalana tokony ho izy. Ny lalana tokony ho izy ary ny kristianina havana ary zay no tiako ampitaina amintsika avelao adigno agny aby ny raika taloha teo igny zegny fa ity ny lalana tena izy ary anaovasika resaka mikasika ny sakramenta ny mariazy. Ary ny mariazy zany dia sy ny eglizy katôlika ny namorona azy na ny fivavahana asy sy aroa na ny malagasy na ny frantsay fa Andriamanitra no nahary ny fanambadiana ny resika teo izy an ary mbola naveriny Jesoa ao amin'ny evanjely. Ino ary io? Na dia sy nafantatra ny evanjely na dia sy nafantatra ny soratra masina aza ny razantsika dia fantatra ny hatramin'ny voalohany atao hoe fanambadiana dia izay indrindra. Anareo ngamba tonga dia efa manohy azy raha vao miteny azy ao ny anambadi no ny anambadiko namana zay ny ngobolana fa sy hoe tonga de misambikina asika ny anambadiko iterana. Non, niala siny za sy hoe anao kory za eto an fa misy dikany zay ny anambadiko namana. Ny namana zany a sy anao naoviana naoviana nefa ianao ihany koa sasarosarotra zay lavolagniny monseigneur zay. Ny namana sy anao nefa iraika aminao izy ary ny namana sy atao maro. Ino moa natao hoe namana? Ary mipetraka ao ny fitiavana zay iorena ny fanambadiana. Sinona zay fa raha tena namana tena namana hoy ny hira de ity anoloranao enoy sara
anoloranao no mahanao anao ary ny andresanao ny maizy azy. Ary dia tanteraka izay ao amin'ny fanambadiana satria mifanolotra ny maizy azy ny mpivady ary mandray ny maizy azy ny mpivady. Manolotra ary mandray. Ary ao amin'ny fanambadiana ihany izay no tantera. Satria izao gn'antony. Sarotra n'izany hoe ity aho omeko anao de me aba eritreretinao gn'anomezanao an'izay. Sy raha omenao gn'olo avy ny ranao lasa ino anao amin'izay? Sisy dikan'izay. Na horesinao avy zay olo eo rehetrarehetra eo de horesinao anao. Ehe, sy possible zay. Ary zay ny fanambadiana ny anambadiako namana. Ary zay ny matokana ny fanambadiana satria tokana izay fitiavana izay ary zay koa no mahatonga azy sy azo sarahana. Hitanareo amin'izany ary fa sy voazagnahary zany ny fanambadiana fa sy hoe ny lalàn'ny eglizy katôlika ny sarotra. Non, lalàn'Andriamanitra io, lalàn'ny zagnahary nahary ny fanambadiana io ny anambadiako namana. Ka noho izany tokana ny namana ary sy azo sarana ny namana. Io zany mipetraka ny hoe fidélité et perseverance. Ary dia raha tsy diso za mompera robia misy andray diplôma androany zegny e e 50 taona sinsisa. Noho izany a mieritreritra moko asika tanora zao hoe sy possible koa zegny am'izao andro zao monseigneur. Misy nametraka fanontaninan'izay tamin'ny GMJ. Non, ny olo sy miova fa ny fosika ny miova. Ka raha miova ho rasy ny fo sy madio koa he zay ny vokany sy mahita an'Andriamanitra. Dia zay ny anambadiako namana ary sy azo sarana. Ary zay nodinina any amin'ny sinôdy. Ahoana kosa ary reo zay tokantrano sahirana araka ny lazaina na manao kory na manao kory noho izy tokantrano sahira noho izy divorce a dia le nylazaisika teo a échec zay a araky nylazaisika ny eglizy sy maintsy mijery zay fomba anarenana an'izay a ary andraisana azy. Hoenisika eo a zay ataon'ny eglizy fa ny hotoyn'izay ary eo no hamaranako ny fampianarana mba ho tena lafamy araky ny hevitr'Andriamanitra ary ny lafamy isika. Ary zay no andrandraina amin'reto azay atao confirmation. Mba misangana anareo zay fa elaela nipetraka anareo nanao confirmation. Mba hitoetra tokoa ary izay fototra ny fianakaviana izay. Zay fototra ny sakramenta ny mariazy. Io zany a dia ny mpivady ny manome azy. Ary io ny loharano sy ny fototra ny fiarahamonina. Ary io ny sela zany hoe io ny fototra ny eglizy. Ary dia izay ny ilana ny confirmation anampy asika iroso amin'izay tokantrano kristianina izay. Mety ilaza anareo raha sy manao tokantrano kristianina ve voasazy sy resaka sazy eny sika sara ny fampianarana nentiny Jesoa teo. Ary io iaho ny amaranako azy a fa hitodika aminareo aho a misy fanomezana fito sa valo sa enina gn'amin'ny firy zigny. Ino ny fanomezana voalohany? Faendrena. Andraso eky aloha mandinika tsara iaho omako mieritreritra hoe zava-dehibe ny zany faendrena zany. Te anontany an'ireo ray aman-dreny afarasika ao sika miala singa mametraka n'ity fanontaniana ty. Izy amintsika ray aman-dreny io ny te hanagna zanaka dala. Miala singa iaho ataoko fa sisa. I amintsika ny te hanagna zanaka endry. Zagny voalohany zay zanako aby ianareo io an fa indrindra anareo anao confirmation. Ino ary mipetraha amin'izay ianareo an? Ino ary ny lala nazahoana faendrena raha zandry malala isany zanako? Mba mijery ny soroko eky anareo an jereo sara za mahita anah anareo. Raha sendra tozo fakapanay ka tianao adalana
Mety misy fakapanahy an'izay. Ang babako izay e. Tadidinareo ny sorako. Ang babako izay e. Malahelo izy raha lasa dala izay e. Maniry ana hoendry babako izay e. Mpandrindra amin'izato taogna vaovao. Anareo zao ny zanako voalohany amin'izato taogna vaovao. Tsy zegny? Efa nisy taloha teo fa efa zato taogna taloha zegny. Tsy zegny? Fa nareo ny zanako voalohany zegny. Maniry. Maniry zanaka endry za. De hoy Jesoa, raha te ho endry anareo a, manova toy ny zaza. Hitanareo monseigneur tiany loatra ny zaza. Anareo zegny e? Ino gn'antony itiavagna an'izay hoy Jesoa? Ary izy ireo gnidy ny fo zany. Ary mbola ao anatin'ny fankalazana ny GMJ sika. Zay ny fony ny zaza zegny. Tsy mba misy mifangaro. Isika olon-dehibe mbola mifangaroaro. Ao ny fialognana, ao ny fitiavategna, ao ny avonavagna, ao ny sy haiko zegny, ny vandivandy, ny magnasa. Ie. Ary ny tena farany rasa aza mamono. Ka ny zaza sy magnano an'izay. Ka oka hanagna fo madio. De ho an'ireo nanao GMJ tamiko a, de hoe aho tsy maintsy formatevagna ny disque dur misy virus. Hein? Ka izao fanahy masina izao gn'anadio asika. Ho asika ziaby zegny. Raha te hiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra isika. Raha iry isika ho Pentecôte vaovao. Raha iry isika ho tokantrano. Araky ny nampianarana tamintsika teo. Ny anambadiko ho namana. Ho namana iterahana ary iterahana ho faramandimby. Araky ny obolansika ary soatoavisika. Dia fantaro fa sy ho tanteraka izay raha sy ao ny fo madio. Madio ny fosika raha mivavaka sy miverina tamin'ny nataoko tamin'ny voalohany aho fa hoy aho teo hoe mifandray ireo. Madio ny fosika raha mivavaka. Madio ny fosika raha mandalina finoana mamaky ny tenin'Andriamanitra isika. Madio ny fosika raha mizoro ho vavy olombelona anatin'ny fikambanana masina isika. Madio ny fosika raha manompo isika. Madio ny fosika raha mandray atanana amin'izay. De Pentecôte vaovao ny eto amin'ny faritra misy asika. Ary dia ivelatra tahaka ny maiso. Voyamara maiso feno fanantenana izato taona vaovao. Aoko tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. De zay ihany koa no masaka azontsika ny fampizarana tamin'ny alalan'ity fandaharana resadresaka iarahana amin'ny monseigneur Benjamin Marc Ramarson hito amin'ny radio Faniry. Isaorana anareo magnaraka ny fandaharana mametraka viloma ho anareo jiaby na anareo magnaraka izegny amin'ny alalan'ny Facebook koa tsy adignonay ny manolotra fisaorana ho anareo jiaby indrindra anareo mitandregny zay.